Fa efa noresantsika tamin'ny heriny any nanao mikasika ny fitaranja atotoandry ny anivon'ny komite olimpika malagasy izay nilaza fa dia atoato tsy ho ela ny antanterahana ny fifidianana ireo izay hitantana ity taranja ity aiza ho aiza kosa ny toetra raha amin'izao fotoana izao. Araka izany dia tafapetraka soamantsara ny komite mpikarakara ny fifidianana ary efa mandroso amin'ny asany taoriny ny fandraisan'izy ireo ny taratasy na ny fitsipika avy any amin'ny aiba izany nampafantatra misimisy mikasika izay ary izy ireo tamin'ity herinandro ity ary nanambara sy nanamafy ihany koa fa mikatona amin'ny fahaenina amby roapolo ny volana aogositra ho avy izao ny taratasy firotsahana ho an'ny izay ilatsaka ho filohan'ny federasiona na mitondra fanazavana mahakasika indrindra izay ireo komite mpikarakara izany fifidianana izany. Taorinany natafatsangana an'ilay komite karakara nyity fifidianana ny atotoandro ity moa dia niandry aloha izay ny taratasy avy tany amin'ny aiba dia efa tonga eto am-pelantananay daholo ny taratasy izay hoentina miatrika n'io fifidianana io. Dia ny voalohany indrindra amin'izany aloha dia mikasika ny critère izay tokony ilatsaka ao anatin'izany président sy ny komite exécutif izany. Dia olazalazaiko hoe daholo angamba izy efa misy anakefatra indrindrandrindra ny tena zava-dehibe ato anatiny. Dia ny voalohany indrindra aloha dia tokony olona manana diplôma coach avy amin'ny boxe olympique na avy tany amin'ny aiba. Dia ny faharoa manaraka an'izay na ao anatiny ihany koa entraîneur ny manaraka na arbitre na entraîneur zany. Faharoa manaraka an'izay dia tokony ihany koa raika amby roapolo taona no mihoatra. Dia ny fahatelo manaraka an'izay ihany koa dia tokony efa tao anatina membre fitantanana ny boxe na anatina fédération io na tany anatin'ireny ny ataontsika hoe ratsamangaitin'ireny zany hoe ny ligue sy ny section. Ary ny farany dia olona tsy condamné zany hoe madio izay tokony tantanan'io fédération io. Dia ny manaraka koa dia ny daty izay tokony farafanaterana an'io filatsako fidiny eo dia amin'izao 26 ho zao no farafanaterana ny taratasy rehetrarehetra amin'ny filatsako fidiny. Mariko eto aloha fa tsy ho an'ny président ihany fa ho an'izay membre rehetrarehetra ao anatin'ny comité exécutif dia tokony manatitra ny taratasy filatsako fidiny io ao amin'ny bureau misy ny comité ad hoc dia ao amin'ny bureau ny direction sport fédéral ao amin'ny ministère sport ao Ambohijatovo. Zay mikasika ny fifidianana fédération. Fa mikasika ny resaka club ndray dia tokony ho vita amin'ny 28 août zao ny fifidianana sarô zany dia tokony ho vita amin'io ny farafahatarany. Ary ny section amin'ny 4 septembre dia ny manaraka an'izay ihany koa ny ligue amin'ny 10 septembre zao. Ny fanontaniako faharoa hoe tratra ve ny fotoana ahafahana nanaparitaka an'izay hoe le anateran'ilay olona ny candidature ny atao hoe fiseraserana teo anivonareo sy ireo olona izay latsaka ampy ve izay fotoana hoe satria ohatry ny atomotra ihany le izy. Ya, marina aloha izay fanontaniana zao tena hoe atomotra tokoa le izy. Fa tsika zao zany anatina situation tena ataontsika hoe exceptionnel dia fa miezaka aloha zahay manao ny herinay rehetrarehetra manaparitaka an'io vaovao io. Satria tsy afaka ho nanao an'le izy zahay raha tsy nahazo an'ity taratasy ity. Satria tsy afaka niasa zahay raha tsy amin'ny alalany hoe ity ny toromarika izay avy any amin'ny aiba, ity no ataontsika hoe statut izay avy any amin'ny aiba, izay no ahafahantsika manatanteraka an'ilay fifidianana. Satria ray volana io zany mialohan'io 27 io zany dia tokony averina any amin'ny aiba ny anaran'ny olona rehetrarehetra izay latsaka ao anatin'io fifidianana fédération io. Dia izay ny antony mahatonga le izy hoe amin'ny 26 zao tsy maintsy mikatona le izy satria 26 alina eo ihany zay no mandefa n'le izy any amin'ny aiba. Dia no fanamariana farany fotsiny angamba mikasika an'le izy ny fifidianana rehetrarehetra dia miverina. Izany hoe manomboka hatrany amin'ny section tsika sy ny ligue sy ny club dia tokony anatanteraka ny fifidianana io araka ny toromarika avy any amin'ny aiba. Ka raha ohatra mety ataontsika hoe mety efa nisy ny nanatanteraka an'izay zavatra izay tamin'ny 2012 na ohatran'izay dia efa misy koa ihany koa ny taratasy izay mety avy any amin'ny tompon'andraikitra anatanteraka ny ataontsika hoe ny fampanarahan-dalàna an'ireny zany. Fa dia averiko etoana fa tokony hiverina ary tsy maintsy miverina ny fifidianana rehetrarehetra hatrany fotony mba hampitovy ny hamarin-drano ny ataontsika hoe ny ligue sy ny section rehetrarehetra.